Raha voalohany maneran-tany amin'ny vokatra la vanille Madagasikara dia fantatra amin'izao fotoana izao fa faharoa izy maneran-tany amin'ny famokarana lojy ary ny faritry boeny no mamokatra ny ampahany betsaka amin'izany. Nisy firanitsoana ataon'ny Italia Jeneraly ny fambolena ho an'ny vokatra lojy eto Madagasikara mba hitanana amin'ny laharana voalohany. Mitondra fankasitrahana avy amin'ny fitondram-panjakana no niasa lehibe sy ny ezaka vitanareo tompony andraikitra isanambaratonga aty amin'ny faritra boeny amin'ny anaran'ny ministera eo an'ny fiadinana repoblika misarana fambolena sy ny fiompiana. Sehatra natao fampionana eo an'ireo mpamokatra sy ny mpandraharaha ary ireo teknisiana mba hampiroboroboana maharitra ny vokatra lojy sy ny voamaina eto amin'ny faritry boeny no antony nanaovana lojy mitsangana sy voamaina. Ministeram-pia amin'ny alalan'ny fandaharana Prospere moa no nanatanteraka izany miaraka amin'ireo mpisehatra rehetra ao anatin'ny seham-piariana lojy no nafahana ny karakara ity efoara lehibe ity. Antsika jiaby miara-miasa ampiakatra ny faripiana ny tantsaha ampanjoso ny toekarena ny faritry boeny. Io no loha hevitry ny foara andian'ny faharoa izay natao tato amin'ny kômina Ambondromamy. Efa ela no sihan'ny famokarana lojy teto amin'ny faritry boeny hoy kosa ny talen'ny kabonetra ny lehiben'ny faritra Andriamatoa Emedy saingy samynaka ho azo izy ny mpisehatra tsirairay hatramin'izay. Mba hampiroboroboana azy ity nefa no nandraisana fanapaha-kevitra eto amin'ny faritry boeny nanomboka tamin'ny taona 1500. Manao ve tiny atao daholy a indrindraindrindra reo mpividy anika ohatrany nandeha ho azy le izy fa kosa nanomboka tamin'ny 1500 dia nandray andraikitra ny tao amin'ny faritra nametraka ny fandaminana ny karakarantsika ny lojy. Mpamboly zato mahery avy amin'ny kômina 20 amin'ny distrika ny Ambatoboeny ary solotena avy amin'ny kômina Marovoay sy Majanga faharoa no tonga nandehanjara tamin'ny foara lojy mitsanga. Tsiroko, atsanjy amin'ny lokony isan-karazany, katsaka no avoazina, voanjo, tsiasisa ary lojy amin'ny karazany samihafa, ireo no voamaina tena ny bantoerana nandritra ny fampiratiana. Ankoatra ny tantsaha mpamboly dia tao koa ireo mpivarotra fanafody famonoana bibikely ny zezika ilaina manokana amin'ny fambolena lojy ary ho an'ny voly hafa. Tao ihany koa ny fofifa izay nampafantatra manokana ny mpamboly ny masomboly voatanisa sy no atsaraina. Anisan'ny lahaniana sy naresy lahatra ireo mpamboly ny masinina fandisana lojy iray nampiratiana nandritra ny foara. Adiny iray monja ity masinina vita malagasy ity dia mavita manodina lojy 20 gony. Ankoatr'izay, tanora mihoatra maromaro izay nahazo toana ara-piofanana avy tamin'ny Prospere ihany koa nandehanjara tamin'ny fampiratiana ny varotra vokatra izy ireo, isan'izany ny asa tanana, ny fiompiana ary ny fambolen-kazo. Fandaharam-potoana iray isan'ny nahasarik'olona ihany koa nandritra ny foara lojy mitsanga ny famelabelaran-kevitra resaka traçabilité na zotra fiariana omby, ny fampiasana fanafody famonoana bibikely, ny zezika simika sy organika ary ny fampindramam-bola madinika. Raha hoanina tamin'ny andian'ny voalohany tafakatra 500 ny isany ireo mpandray anjara tamin'nyity hetsika foara lojy mitsangana ity ary vinavinaina tahaka izany ihany koa ny isan'ny mpitsidika. Amin'ny 1320 hatramin'ny 1520 volana aogositra izao no hanatanterahana ny foara boeny miondro eto Mahajanga. Amin'ny io indray no hafantarana ny kômina andray ny hetsika manaraka.